Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mecamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mecamag. Miarabantsika tonga dia amin'ilay fotoana efa mahazatra efa atombotra ny famarana ny tampilalaovana ary manche roa avy sisa no anjaran'ireo sokajy rehetra eo amin'ny championnat. Nisedra ny dingana fahenina ho azy ireo tamin'ny faran'ny herinandro teo ny sokajy slalom dia tsy izany fa ny andehan'ny faharoan'ny slalom module Hankook 7.4 izay nokarakarain'ny club FMM Sama sy ny design auto moa izay mpanjifa ny vokatra module sy Hankook ary teny amin'ny piste TMF Ivato no nosafidianan'ny club mpikarakara ny fananana maro ireo namaly ny antso ny mpikarakara tao ireo izay tonga ny faninana hatrany tao ihany koa ny arrivage vaovao ny satelo izy ireo ary ny fiverenana indray teo amin'ny sehatry ny fifaninanana na volom-pifaninana fito amby telopolo nisy crosscar 4 motrices sy 2 motrices miady amin'ny championnat. Ilaza no nametraka ny temps de référence na ray minitra sy 5 secondes sy 5 ny essai chrono Rayadza Danielson kosa no nametraka ny record absolu 1 minute 24 secondes 90 ho an'ny catégorie confondue. Ny andro voalohany nisy ny première manche nisy ireo série anankiroa dia ny fampitady 10e de seconde ilaza sy Hugo Louvel indrindra tamin'ny première série izay samy nanome 1 minute 25 secondes fa ikarana 10e no nanasaraka azy ireo ary rapide kokoa Hugo. Ny deuxième manche première série rehefa namandony ny orana ny aliny sabotsy ny piste dia samy afaka nanatsara avokoa ny tsiraray ary dia nandatsaka segondra maro aby na Hugo zany na ilaza samy nanome 1 minute 20 secondes avy fa Hugo no mbola rapide kokoa satria dia raha ray mita sy roapolo segondra sy roa amby fitopolo no nomeny laza dia ray mita sy roapolo segondra sy roapolo napetraka Hugo. Après le beau temps de nisy la pluie izay niteraka olana teo amin'ny fizotry ny fifaninanana mialohan'ny orana tao anatin'ny deuxième manche première série dia afaka nandeha avokoa ny première vague fa ny deuxième vague no tsy afaka nanontsiny ary dia rava nitsena satria dia nivadika savony nalama ilay piste. Taurino io dia niova namaritra ny totalin'ny fotoana ary dia ny meilleure piste B première manche sy meilleure piste A deuxième manche no namaritra izay mpandresy araka izany dia ilaza ny toetra teo amin'ny larana voalohany vokatra farany filarana amin'ny ankapobeny ilay ray minitra sy 5 secondes sy 1.70 tamin'ny première manche piste B sy ray minitra sy 20 secondes sy 2.70 tamin'ny deuxième manche piste A izay nanome cumule na 2 minitra sy 9.70 secondes sy 3.70 no nametraka azy teo amin'ny larana voalohany filarana amin'ny ankapobeny ary mbatan'ny amboara teo amin'ny 2 motrices miady amin'ny championnat sy larana teo amin'ny larana voalohany M10 na dia nanao ray minitra sy 20 secondes sy 7 azy Hugo Louvel ny deuxième manche première série dia tsy ampy nahazo ny cumule tsara kokoa ny oatra tamin'ny laza ary dia ity mpanamory ny team C2 ity no lahatra teo amin'ny larana faharoa filarana amin'ny ankapobeny sy faharoa ihany koa teo amin'ny sokajy M10 ary mbatany amboarany sokajy Espoir ekarana 100e de seconde hatrany no nasaraka azy tamin'ny ilaza moa izy avy eo amin'ny club Azatana nitondra Peugeot 106 M10 Hugo kosa nitondra ilay C2 M10 avy eo amin'ny club FMM Sama. Tapaka câble embrayage c'est des bobines d'allumage qui matent. Course avant la pluie, on a tout donné comme d'habitude, légèrement plus et ça, la voiture marche moins mais le pilote accélère plus et bon ça a bien donné. Voilà. Pluvieuse on va dire. Non, elle a bien commencé. Enfin, aux essais chrono, Laz fait le premier temps, je suis juste derrière, pas loin, ça se bat bien. Ensuite, à la première manche, malheureusement, Laz a eu quelques problèmes. J'ai pu installer un temps absolu de 1,25, je sais plus combien, 700. Et du coup, Laz a réussi à réparer et fait un très bon temps dans la soirée. Bon, je suis toujours premier parce que hier soir, j'étais premier encore. Grâce à ses problèmes, on va dire. Mais ce matin, il a fait un très bon temps. J'ai réussi à être juste devant. Mais il était toujours devant au classement. Et du coup, après, avec l'arrivée de la pluie, la course a dû s'arrêter. Pourtant, j'étais très chaud pour cette dernière manche. Et
Bon, bah, c'est la course, c'est les aléas de la course, c'est le temps, ça change tout le temps et voilà. Cette fois-ci c'est comme ça et la prochaine fois ce sera pas pareil. Manche anankiroa tsy nasosotra ho an'ny Teddy hatramin'ny niverenany teo amin'ny fifaninanana kely indray ary hita ho niverina tamin'ny taloha ny Erzika satria dia niverina ilay combat trio M10 fahizay. Ny première manche ny sabotsy aloha dia nanao 4e temps taorian'ny Tsiry ity mpanamory Peugeot 205 ity. Ny deuxième manche première série dia nahavita nanitsana ny fotoana teo aloha ary nametraka 2 minitra sy 4 segondra sy 440 raha 2 minitra sy 4 segondra sy 480 no tsara indrindra vitany manche voalohany ary dia niakatra 3e place izy nivokatra farany nanome cumul 2 minutes 53 secondes 44 izay nilarana teo amin'ny larana fahatelon'ny M10 i Teddy izy avy amin'ny club FMMSAM nitondra Peugeot 205 M10 ary araky ny efa nampanetany mpikarakara sy mpanohana ihany koa dia nisy ny loka hoanin'izay fahatelo izay totra avy any amin'ny orange finday io eo amin'ny voalohany kosa filarana amin'ny akapobean'ny sokajy dia mahazo pneu anakefatra avy amin'ny design auto. Avant en plus c'était le beau temps. Là ka nafinaritra daholy anao reny moa zany sy dommage fotsiny le orana kely teo fa simba le piste de lasa nalama be de niova daholy ny fandehan'ny tantara rehetrarehetra zany hoe zay navita temps amiko zao zay navita temps tsara tamin'le maintany teo zany no tafiakatra. Comme d'habitude dia tsy nataon'ny fanalavitra ny frère Kotomiarana efatra amin'izay dia saika ny fanaraka hatrany na itiana lasa aloha na vice versa. Tamin'ity digana fahinana ity dia nifampitady hatrany tamin'ny Teddy sy Tiny Itsiory. Ny première manche dia nanao 3e temps niady centième teo alohan'ny Teddy. Ny deuxième manche dia isan'ireo tsy afaka nifaninana tamin'ilay orana afa-tsy ilay première série cumul na 2 minitra sy 4 segondra sy apahazato no nametraka azy teo amin'ny larana faefatra vokatra farany izany hoe nanaraka centième de seconde taorian'ny Teddy. Mahafinaritra ny course moa piste koa tsara be. Fa dommage moa ty fait de course lavo ty fa rotsaka indray le orana ty dia tonga atao amin'ny tournay mihitsy dia tsy afaka nandeha intsony zay. Zany hoe fait de course ali satria za koa tany Batomravavy au moment où zany hodina dia soit disant hoe nisy moto-ny apita ono dia tsy afaka nanatanteraka an'le manche-ako tsara zany. Eto indray moa zany hoe tokony mbola amelo mafy zany satria raha malala fa mbola afaka namelore foana androany dia zao ny zava-misy moa avy ny orana dia manaiky aloha zany fa zay ny zava-misy fa ohatran'ny chance rehetrarehetra tsy misy ihany fa mbola vonona foana ka. Mantina Remeka dia nanao 5e temps ny première manche nanaraka 100e taoriana Teddy. Ny deuxième manche dia nahavita ireo manche roa mialohan'ny orana ary isan'ireo afaka nanatsara ny fotoana vita rehetra ihany koa ary dia ny fotoana tsara vitan'ny deuxième manche no niraisina izay nametraka azy teo amin'ny larana fahadimy filarana amin'ny akapobeany nanaraka 100e de seconde taorian'ny Itsiory. Ny course moa fa ny raha nahita teo fa nafinaritra tokoa ny course malgré reny zavatra seho alina reny ny orana androany moa izy mbola nisy ihany fa dia io nandehanan'ny olona rehetra ny enany rehetra fa dia saorana BTV mikarakara saorana ihany koa Cool TV. Ary Gérard Yadri Aliva no tena mifampitady tao ireo manche roa tao ihany koa tsy afaka nanono ilay orana fa tamin'ireo manche roa dia mbola rapida kokoa i Gérard 6e place tamin'ilay première manche nanome fotoana 3 minitra sy 5 apahazato ary ny deuxième manche dia afaka nanatsara ny fotoana rehetra fa tsy ampy ny ohatra tamin'ireo izay lasa teo aloha ary dia nifikitra teo amin'ny larana ferina hatramin'ny farany nanaraka 87 centième taorian'ny Dina Remek ary ity mpanamory avy eo amin'ny club FMMSAM nitondra Peugeot 306 Amange ity no nibatany amboarany M11 izay nahazo loka menaka module ihany koa. Bon, là j'ai fait un dernier tour sous la pluie, c'est moi qui étais le dernier à passer. C'était particulièrement glissant et je suis content parce que j'ai fait 1,39 qui a un très très bon temps sous la pluie. Ça m'a permis de reconduire, j'adorais conduire sous la pluie avant et là je me suis régalé mais bon c'était impraticable, j'ai eu du mal à faire la montée, j'étais je crois le dernier à pouvoir monter là, ça a été difficile. Mais bon, je pense que voilà, maintenant il faut que ça serve d'expérience parce que la prochaine fois il faut prendre un peu moins de temps à démarrer les choses. Moins de temps peut-être pour la pause repas, hein, tant pis, mais c'est comme ça. Et on aurait peut-être pu terminer la compétition. Là on a mis plus d'1 heure à faire une pause repas. Regarde là, attention, ça va être pour nous. Ouais. Voilà, donc en plus il y a du spectacle, tu vois ce que c'est. Mais voilà, il faut qu'on apprenne à ce genre de choses. Attention quand même parce que il va se passer des choses voilà, fines parce que... Tu veux que je commente Bah, écoute, voilà. Fais gaffe, il y a un poteau.
ilay mpifanandrana direct taminy Iadry avy eo amin'ny club Asak nanao ny 7e temps au général teo amin'ny toerany io ihany koa hatreny am-boalohany nisedra ratage kely vao natomboka io no antony tsy nahafahany ohatra tamin'ny Gérard 74 centième no ekaranisa azy tamin'ny Gérard Iadry no faharoa teo amin'ny M11 ary faharoa ihany koa teo amin'ny pilote Espoir somary nisy blème kely fa tsy tena ninona aloha afaka ny attaque ihany dia androany niezaka nanao tsara aloha fa les efforts payent nisedra ny slalom fahenina ho azy tamin'ity taona ity faniry ny première manche deuxième série dia nisedra olana teo amin'ny boîte izay nilatsaka navita nanamboatra izany ihany nanao 23e temps ilay deuxième manche première série dia nandalo ny sakamainty ary dia nanao tsokolo batita teo amin'ny navoan'ny andy tamin'ilay digana voalohany slalom TMF io tsy nanina ny mpanamory fa somary simba ny fiara ary niezaky nanao ny deuxième manche deuxième série fa tsy afaka nanarina intsony izy no batany amboara amin'ny Rookie ary nanakaotana ny podium Espoir tamina fitambarana fotoana 2 minitra sy 9 sekonda sy 20 izany hoe nifanaraka centième de seconde tamin'ny Iadry maly nety tsara fa tapaka ny supportna boîte dia nialatra amin'ny échappement dia tsy maintsy anjanona manjary nisy simba hafa dia androany nisan'iny erreur kely iny somary mafy loatra ny fidirako tamin'ilay virage dia mivadika kely fotsiny ohatry mampatahotra ihany ny taona voalohany toa mampatahotra ihany le tobile tsy naninona fa somary perte de puissance kely izy tamin'ilay passage farany teo dia miandry an'ilay pièce vao nafarana pièce moteur vao nafarana zao amin'ny fanankitelo no fampitady teo amin'ity squad ity raha saika nisedra olana hatrany ny clan Lyon avy eo amin'ny MSA ny ohatra tamin'ny Andy izay nitarika vojimaika ny lohan'ity squad ity dia nanao prépa tsara i Jim ary dia en forme somatsara na ny fiara izany na ny mpanamory teo amin'ny larana fahafolo aloha ny première manche centième de seconde taorina ny arikiady ny deuxième manche izay navita ireo série anankiroa dia afaka nanatsara an'ireo fotoana rehetra izay nanomezany fitambarana fotoana 2 minitra sy 17 sekonda sy 4 izany hoe nanaraka 10e seconde taorinan'ny faniry dia Jim ny voalohany teo amin'ny sokajy M9 izay nahazo loka menaka ihany koa nafinaritra ka tena zay mba nandeha tsara koa le fiara dia mba nakatsirony nety hatramin'ny voalohany aloha man tsy dia nanana olana kely tamin'ity nety tsara daholo resaka préparation foana dia nanao allègement kely aloha zay zany nanolo réservoir dia mba maivamaivana le fiara dia mba tsy dia naninona daholo chauffeur embouteillage ndray ino fika vaolagna tsika miala embouteillage io le moto marque Kimco mafy sady rapide tonga vanifide moto scooter mampiesy valeur amy sete motos andraro Kimco Super 8 scooter mampisy valeur. raha cross karasy 4 minutes isatrany tena angadiny Jojo dia nanao ny deuxième pilote ny Jim izy tamin'ity digena fahinana ity niaraka tamin'ilay Peugeot 106 M9 ny première manche dia nanao 12e temps teo anelanelan'ny babaina sy Mika Louvel ny deuxième manche dia saika nifanaraka 60e hatrany tamin'ny Jim ary dia fotoana rehetra vitan'ny deuxième manche no nanome 2 minitra sy 20 seconde sy 30 izay nilarana teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy M9 namerina tanana kay tena sarotra be kay mitondra izy rehefa zatra amin'le propulsion cross car na le 4 motrice dia bon namerina tanana kely fa ohatrany efa mbonety ihany izy tamin'ny farany teo
Salom faharoany aro taorin'ilay teny Ambatomravavy efa nanomboka anazy rythme nanao 9e chrono niaraka tamina fikasohana kely aloha ny essai chrono ny andro voalohany izay nanimba varavarana ny deuxième manche dia afaka nany tsara ny fotoana rehetra ary nanome 2 minitra sy 7 sekonda sy 7 izay fotoana tsara indrindra vitany piste B mialohan'ilay orana ity mpanamory ity no nilahatra teo amin'ny lalana faharoan'ny Rocky tamina cumul 3 minutes 29 centièmes. Black, c'était bien organisé, sauf l'après-midi les avenues. Dommage tsy afaka nandry départ ny sasany. Tamin'ny maly tsy tena hoe nikapaka fa nikasika dia androany tsy fantatro hoe vaky ny pneu dia soufira be dia nianka taloha dia en l'air j'ai repris la course dia nitovy tamin'ny maly any. Ny faniny niva niaraka tamin'ilay Clio 3 RS11 9e place ary nifampitady hatrany tamin'ny aro sy Jim aloha ny première manche farany cumul dia tsy ampy niotra tamin'ny aro 12e au général vokatra farany isan'ireo niady ny lohan'ny M11 ihany koa niaraka tamin'ny Gérard sy Adrif fa mbola rapida kokoa ireo clan Liona ady iva no nanakatony ny podium M11 tamina cumul 3 minutes 71 centièmes izany hoe nanaraka 10e de seconde tao farany aro fotsiny. Nafinaritra teo amin'ny coach de roue combat be ka nafinaritra samy mahay daholo zala mety nafinaritra. Slalom fandroan'ny Mikael Ovella ihany koa niaraka tamin'ilay Bims 318 IS sady niady ihany koa lohan'ny Propulse sy ny M11 nanao ny 13e temps à 1 seconde quelques taorinan Joujou ny première manche ny deuxième manche dia nihodikodina teo amin'ny 2 minitra sy 3 seconde tamin'ireo série anankiroa lalana fahatelo ambin'ny folo ity mpanamory Bims ity teo amin'ny filarana amin'ny ankapobeny izy arak'izany no nibatany amboaran'ny Propulse nanaraka centième de seconde taorinany Iva. Écoute, super, je me suis vraiment régalé, très sympa. On n'a pas eu de chance sur la fin avec la météo, mais vraiment très content de mon week-end. Alors il manque une boîte un petit peu plus courte, et puis la direction, j'ai encore des problèmes de direction. Voilà, mais on va faire les choses petit à petit, là c'est de mieux en mieux. Et puis surtout je m'amuse énormément, donc voilà, c'est top. Merci à toi. Slalom fahatelo mibabaina tamin'ity taona ity ao tsara fa mbola tsy ampy kely indrindra ilay fasahina rantsapa slalom voalohany ho azy ihany koa tamin'ity piste TMF ity donc config piste telo alohatreto no nandramany prison sandwich teo anelanelan'ny Jim sy Joujou ny première manche tsy nahavita ilay deuxième manche deuxième série ihany koa izy no nanaraka ny Mikael Ovella teo amin'ny larana faefatra ambin'ny folo filarana amin'ny ankapobeny ekarana centième de seconde tamin'ilay mpanamory BM ibabaina no nanakatony ny podium Rocky Rayard no faharoa. Premier slalom aty tamin'ny TMF nafinaritra, merci international aloha. Tamin'ny maly sabotsy somary natahotahotra satria malama be ilay lalana dia mandeha be ilay tomobile fa au fur et à mesure nandeha roule dia nety tsara. Toko mbola ampiana angambany eo amin'ilay resaka ilay pilotage fa ny tomobile mandeha tsara aloha hatramin'izay. Ian'ity kosa no nanaraka n'ilay mpanamory Peugeot 205 teo amin'ny larana faha-15 isan'ny niady ny lohan'ny M9 ary mbola mitarika vojomaika ny lohan'ity squad ity eo amin'ny championnat lohatreto somary handicapé n'ilay kodiarana kely ny ampy olana transmission ny andro voalohany rehefa lasa aloha ireo adivady izy no nanakatony ny podium M9 tamin'ity dingana fahaenina ity ekarana centième de seconde tamin'ny babaina ihany koa. Ça va, les tomobiles zany zay ny hitany hoe zay ny farany dia ny zako hoe milalao fotsiny tsy tratrako tsony tao zala même classe tampoka dia nandramako teny sady nanapaka transmission piste ray dia maty courroie. Sady nanao setup ho an'ny rally manaraka no nilalao i Papi Ben izay nitondra ilay Golf MK2 rehefa mekanika dia tsy maintsy misy blème dia nisy ny blème ho an'ny Papi Ben 15e temps nifanaraka centième de seconde taorinany Andy ny première manche ny deuxième manche dia isan'ireo afaka nanatsara ny fotoana rehetra vita ny première manche ary dia ny fotoana vitany tamin'io andro faharoa io niraisina izay nametraka azy teo amin'ny larana faha-12 filarana amin'ny ankapobeny. Nafinaritra ny kilalao androanina dia nisy an'ity orana nanimba azy ity satria tamin'ny alina orana be mihitsy fa niatsara daholo ny temps dia somary tapaka transmission kely fa fanomanana rally izy ity dia nafinaritra tsara ka. Amafisina kely ny transmission dia ny setup ny rally zany efa mety tsara mihitsy dia efa nahaino ihany koa zao eto miainga le rally amin'ny tapabolana dia mba nakatanana kely. Izy tena kosa no nanaraka ny Papi Ben teo amin'ny larana faha-17 filarana amin'ny ankapobeny fiara deux roues motrices taraiky ihany koa ny première manche fa afaka nanana tsara ny fotoana ihany ny deuxième manche izay tao amin'ny première série any ary dia ny fotoana vitany tamin'io première série ny deuxième manche io no nametraka azy teo amin'ny toerana io.
Za aloha navita manche dia nety ny androany maly ny anankiray tsara dia ny anankiray tafiditra anaty vovoka dia voatery nijanona dia ny androany nanao temps tsara kokoa androany. Tsy dia misy hoe tsy dia nisy pression loatra fa milalao fotsiny satria boakely eo aloha moa zany mandeha be daholo dia za tonga tena pour samedi manao combat contre ny tena koa zany hoe manatsara ny temps. Nanaraka nisy tena teo amin'ny lalana fahavalo dia mpanamory zandriny hialika zarakely na azo fiara iny lalaovana ihany koa satria dia tsingery taona nahaterany ny andron'ny slalom sady izy ihany koa dia isan'ireo mpifanina avy amin'ny club mpikarakara ny essai chrono dia nanao bisou talukely nanimba ny lohan'ilay fiara fa afaka nisedra ireo manche rehetra ihany. 7 secondes mahery no ekara nisy azy tamin'ny Sten. Globalement aloha nafinaritra le course dia efa ela moa tsy nilalao dia nisy erreur kely tamin'ny maly. Nanao sortie de route ny essai libre dia nao touchette ny essai chrono samy touchette zany fa bon niezaka teo foana niezaka teo dia andro amin'ny maraina ny évoluer le izy fa en confiance tsara tamin'ny maraina dia zao moa tsy afaka rattraper intsony fa avy ny orana dia zay. Mpanamory avy eo amin'ny virtuel nisedra ny réalité ny resaka slalom no nanao ny 19e temps dia tsy zany fa ibotax avy eo amin'ny club FMMSAM nitondra Peugeot 206 tsy nasosotra ny début fa mbola hita taratra ihany ilay hoe virtuel fa eo amin'ny taonany sy ny expérience aloha dia hita fa efa hita ny lalaka misy azy raisy voatra mahery no ekara nisy azy tamin'ny alkazarakely marina fa nisedra olana mekanika dia tsy afaka nanohy intsony ny andro faharoa. Nafinaritra azo lasaina hoe safanga résultat angambany somary sarotsarotra fotsiny le miala amin'ny RBR simba ny sélecteurna vitessen'le tomobile dia tsisy ninona afarana atao. 10 ireo AM12 de romotrice ny faninana ary samy niadiny lohan'ny propulse niaraka tamin'ny Mika Louvel avokoa raha lasan'ny Mika lohan'ny Ty Sokajy ity dia niadiny 2e place propulse John Ratoby sy Santsy izay niampy an'ny Tito sy Anita. Ito amin'ny vala kosa no nifampitady tamin'izy ireo teo amin'ny adiny lohan'ny M12 de romotrice fa ito amin'ny tompony teo farany teo amin'ny Ty Sokajy ity satria dia izy no nametraka ny cumula tsara kokoa nohatra tamin'izy rehetra. Nanana fahatarana 10 secondes mahery tamin'ny botax ito amin'ny vala izay nitondra ilay Golf 4 ito amin'ny vala araka izany no nibatany amboaran'ny M12 de romotrice. Nafinaritra amin'ny ankapobeny nataojolana kely teo amin'ny embrayage ary zay dia nizahana nentina tamin'iny moa tsy dia nanahirana koa zany izy ohatrany nety ihany dia nafinaritra sady hoe nalamalama ary lalana dia korisarisa teo nafinaritra. Slalom faharoan'ny John Ratoby ihany koa sady niadin'ny propulse sy ny M12 de romotrice efa nahita hirika après slalom mazatana izy no teo amin'ny lalana faharoan'ny propulse vokatra farany tamina fitambarana fotoana 3 minitra sy 3 secondes sy 4:10. Nafinaritra be hafa kely le piste taty satria tsy nitovy amin'ny natao tamin'ny voalohany tany amin'ny slalom mazatana be dia be indray zavatra nianarana satria araka teneniko teo sarotra le izy dia sady nivaova be ny condition nisy poudreuse nisy piste tsara be dia avy eo nisy orana dia bon ny samuse zany ny important izay dia sady mianatra foana. Tafiditra sa tsy tafiditra loatra? Efa mitady tafiditra lalina sady le adala be manodidina reto zany dia tena efa misintona mafy dia mafy mihitsy mety tafiditra raha tafiditra amin'izao dia tafiditra lalina mihitsy. Ny deuxième pilote n'ilay Peugeot 205 nifandimby tamin'ny babaina Jean-Marc no nanaraka ny John Ratoby teo amin'ny lalana faharoa amby roapolo filarana amin'ny ankapobeny naka ny lamina nisedra ny slalom fahatelo azy ihany koa patsy sekonda kely monja no nanasaraka azy tamin'ny John Ratoby. Isanjo no nanaraka ny Jean-Marc teo amin'ny lalana fahatelo amby roapolo isan'ireo niadiny 2e place ny M12 de romotrice ny propulse fa nisy ny olana teo amin'ny calculatrice izay tsy nahafahany nanohy intsony ary dia izy no nanakatiny podium propulse sy ny M12 de romotrice tamin'ny fitambarana fotoana teo minitra sy 20 secondes sy 2:70. Misy fotoana mety misy fotoana tsy mety
fa mafinaritra fa be dia be no anatra ao anatiny eo fa afaka indray miamelo retsika manaraka. Nisy kely problème mécanique calculateur maty dia indray mandeha indroa dia najanona le izy fa nefa ny mbola ho avy mbola misy manaraka fa kilalao io dia mbola misy be dia be mbola ho atao. Merci. Nanaraka ny sanjo teo amin'ny lalana efatra amby roapolo dia andriambavilanitra tokony ny faninana tamin'ity dingana fahinana ity dia tsy izany fa Yanita avy eo amin'ny club Azatana izay nifandimby fiara tamin'ny John Datoby mbola mitsapatsapa ny alalan'ny rano izy no nibata ny amboarany sokajy vehivavy tamin'ny fitambarana fotoana 3 minitra sy 7:20 segondra sy 7:20. Nafinaritra be le filina mihitsy le filina ao anatin'le tomobile dia le rehetrarehetra izay atao aty. Nibati kosa ny teo amin'ny lalana fadimy amby roapolo niverina lalaokely indray niaraka tamin'ilay Peugeot 106 tara enina segondra mahery tamin'ny Anita fa naka 2 segondra kosa tamin'ny Balosy virtuel nivadika réalité ihany koa izany kely avy eo amin'ny club FMMSA izay nifandimby fiara tamin'ny Boutax zay. Mahafinaritra le izy ka hafa ihany le hoe hafa mihitsy le sensation le avy any virtuel mifindra aty amin'ny tena izy eo amin'le fahasahina angamba aloha ny tsy amin'le RBR amin'le tena izy tsy isy recommencer dia ohatran'ny sarotra be le mbola hoe to dia amony tena be zay angambany. Ary Tito no teo amin'ny lalana fafito amby roapolo izay nanakatona ny top 5 propulsa sy M12 de roue motrice. Tena vao nanova amortisseur dia vao nianatra le tomobile indray dia bon malheureusement tsy afaka nianatra ela fa maty indray le moteur tapaka koa le frein niala ny étrier dia manaraka indray nanarana. Izay ny momba ny fiara de roue motrice miady amin'ny championnat fa nafanahy ihany koa niady teo amin'ny challenge 4 motrice izay nisy mpifaninana anankiefatra samy avy amin'ny TMF avokoa fa mbola arapita kokoa hatrany Ihaja Danielson nitondra Mitsu Evo 6 ary dia izy ny voalohany teo amin'ny filarana amin'ny akapobean'ity sokajy ity mpanamory izay nametraka ny record absolu aloha ny andro voalohany izay nanamotsana ny zava-pitany Laza sy Hugo fa ny andro faharoa dia tsy nahavitany nandavaka ny zava-pitany Hugo sy Laza mitsony 2 minitra sy 7:20 segondra sy 7:20 no cumul nomeny izany hoe tara 10 seconde tamin'ny fotoana nomeny Laza. Tsara be piste andro amin'ny maraina fa diso raha ho anahy manokana diso prudent loatra dia eo le temps fa bon tsara voalohany amin'ny 4 foana zany ny tiany course ka mbola saika ezaka datsaka ok manaraka indray alatsaka. Teo amin'ny larana faharoan'ny 4 motrice nisan'ny Ferre Jacques ilay nifandimby fiara tamin'ny Ihaja Danielson izay nanome cumul na 2 minitra sy 7:20 segondra sy 7:10 ary Kamikaze nitondra Subaru GC8 avy amin'ny TMF hatrany no nanakatona ny podium 4 motrice tamina fitambarana fotoana 3 minitra sy 2 segondra sy 7:20 marina fa Kamikaze dia ny andro voalohany ihany no afaka nifaninana fa tsy teo izy ny andro faharoa ary araka ny nampanantenainy mpikarakara dia isan'ireo nahazo ny tolotra kodiarana efatra Ihaja Danielson izay lohan'ny 4 motrice tamin'ity dingana fahina ity. Combat be ihany koa teo amin'ny crosscar izay nisy mpifaninana efatra fa ikasy ny tompony teny farany marina fa 2 minitra sy 7:20 segondra sy 7:20 no meilleur temps izay nomeny izay vitan'ny deuxième manche première série isan'ny nanampy nitazona an'ilay première place izay efa azon'ny première manche 2 minitra sy 5:20 segondra sy 1:20 no fitambarana fotoana nomeny ty mpanamory avy eo amin'ny club AMSA ity izany koa izay nazo loka kodiarana. Ny course aloha nandeha tsara tsy nanana problème ny tomobile fa mahafinaritra ka. Tsy niova ny filaran'ny Jojo niohatra tamin'ilay andro voalohany satria dia voatazona hatramin'ny farany ihany koa ilay deuxième place izany tsy nahavitany deuxième manche deuxième série fa ny fotoana tsara vitany tamin'ilay deuxième manche première série sy ny première manche deuxième série no nametraka azy izay nitazomany teoran'io niady 10e seconde tamin'ny cash izy zo araka izany larana faharoa teo amin'ny crosscar tamina fitambarana fotoana 2 minitra sy 7:20 segondra sy 7:20. Enjana be komba entre anahako sy Kasy zany fa centième foana ny écart zay moa zava-misy ko aléa de la course zay dia zay résultat eo zany falitsika foana.
CT anankiroa no niady ny 3e place fa mbola rapida kokoa io tsotso tamin'ity digana fahinana ity roa segondra mahery no karanisy azy tamin'ny jojo ary mikajy no teo milarana faefatra filarana amin'ny akapobean'ny crosscar tara 5 segondra mahery tamin'ny otsotso raha nahazo loka kodiarana avy amin'ny design auto ikasy dia lasany otsotso arak'izany tolotra izay nomeny orange finday izay loka ho an'ny 3e place. Mahafinaritra ka mahafinaritra be le izy na le orana kely teo tsy maninona le pilotage aloha ny pilotage ny expérience angamba hitako tokony ampiana dia voiture afaka améliorer no fur et à mesure. Mpanamoro kosa no non-classé tamin'ity dingana fahinana ity nisy an'ny Mikaela Izokony Faniry vao nanomboka dia vaky boaty teo amin'ny essai chrono ary tsy afaka nivalide ny manche mihitsy isan'ny tsy classé ihany koa Iva niaraka tamin'ilay N16 4 motrice olana teo amin'ny pont piloté. Ny androm-piainako dia tato anatin'ity stand ity zany tamin'ity slalom ity somary nisy problème ny raty le tôbile androany dia maly izy le boatiny tsy nety en général tsara ihany le manao specta fa aloha mitondra ihany. En général aloha nafinaritra ny fananana misy foana moa zany ny atao hoe aléa de la course androany izy zany nitranga androany dia le orana efa hitantsika tamin'ny alina iny tsy naintsy ny retardena kely na natao taraiky kely ny siadiny ray mahery zany ny fataraky ny nanemorana ny départ tamin'ny maraina satria resaka décision de sécurité le izy nalama be loatra le lalana raha mandefa olona eo tsy azo atao fa sao dia mandratra olona. Noho ny avy eo indray moa zany tonga ny hariva no suiten'izay le hoe nisy fahatarana kely izay maraina hitantsika indray iny teo fa latsaka indray ny orana tsy afaka andefa tsony indray tsy hanimba na handratra olona eo tsika dia tsy mety izay décision farany iny any collège ny commissaire sportif iny fa tsy amin'ny organisateur. Dia ny club FMSA moa zany dia maneho ny fisaorana ho an'ireo mpanohana anay ao anatin'izany ny partenaire na ny sponsor officiel moa zany tena marina Ancoux Motul izay design auto moa zany no tena ataontsika hoe représentant an'io. Isaoranay manokana ihany koa ny Cool TV sy ny Cool FM izay partenaire anay amin'ny média. Ny Orange Madagascar partenaire anay eo amin'ny resaka communication téléphonique. Ny Espace Dera partenaire anay mandavataona ihany koa dia mazava ho azy ny tompon'ity toerana ity dia ny club TMF Rally. Saotra anareo fa noho ianareo dia totosa soamantsara ny slalom Ancoux Motul 2e édition manantena ny fiaraha-miasa antsika foana indray amin'ny manaraka. Izay no momba iny slalom Motul Ancoux 2e édition iny fa ny rally Azatala no fifaninana manaraka izay atao amin'ny herinandro ambony ho avy izao. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.